Misy manafika hono ato amin'ny tafo. Misy manafika hono. Zara zao tonga dia mitsangana dia problème. Misy manafika hono. Ao Ampafa. Ah! Tafa. Inona izao atao se Fa inona no dika? Naninona atao se? Tonatonana manala baraka. Tena tsy nampoiziko mihitsy ange Razoky lahy, mahagaga inona marina no nahatonga anao amin'ny andro alina mitonatonana aty an-tsenanay aty. Tena gaga aho. Tena mba te hijery an'izay fika an'lah lesy ary Tafa. Fikako amin'inona vao maika tsy mazava amiko a. Hitan'lah, za moa lesy amin'le maty kamo be ty de tsy te hanontany an'lah mihitsy aho hoe inona ary no tena ataon'lah fa tena nen'lah mantsy ohatran'ny mandeha foana ny jiro, mandeha foana ny radio, elah ohatran'ny tsy mba mankany ankilahila mihitsy ve lesy elah mi-charge téléphone fa toa eo an-tanàna eo ihany, de zay tsiambaratelon'lah zay zany no tena mba tiako ho hita e. Dia izay no nahatonga an'i Hidra tao aminy tao nge raolona e. Zay ve zavatra tsotra ohatr'izany e? Maninona raha nanontanian'i lahy tsotra fotsiny izany dia nazavaiko taminy a! Mampiasa tafitafy lesy a! Mampiasa inona? Mampiasa tafitafy aho a! Tsy anarantsika sy elah ve lesy? Ee, ohatran'ny anarantsika mihitsy. Hazavana maimaimpoana azo avy amin'ny masoandro Razoky a! Hay ve, azo jerena ve le izy? Azo jerena. O ry Dety a! Mba ho ento kely aty nge akia azafady le plaque solaire tsika ao a. Miaraka an'le batterie akia. Ty zavatra ty zany. Ty zavatra ty. Ty plaque solaire ty. Ty no atalin'andro de manome herinaratra maimaimpoana. Azahoana mandefa radio, mandefa telephone, mandrehatra jiro. Hay! Azo avy amin'ny masoandro ozy izy elah, maimaimpoana. Dia ahoana ara rehefa tsisy masoandro raha alina ny andro? Efa misy an'ity batterie ity indray efa chargena tao. Dia mampiasa an'ity batterie ity. Tehirizin'ity izany le herinaratra azo avy amin'ity plaque solaire lah ty. Io ve Ratava tsy tena lafo be ny vidiny? Izy aloha vola ihany e! Satria vola laninao amin'ny labozia, pétrole sy ny sisa ao anatin'ny enim-bolana ny vidiny. Fa aorian'izay kosa dia afaka mampiasa jiro maimaimpoana an-taona maro. Hay, izany hoe vidin'ny labozia sy pétrole ampiasaina mandritry ny enim-bolana vidina tafo sy tafy anankiray. Nefa azo ampiasaina mandritry ny taona maro. Tsy misotro toaka aho zany ao anatin'ny tapa-bolana dia mahazo tôf sy tôf. Mazava loatra Monsieur Radany. Misaotra betsaka lesy fa tena mitondra fampandrosoana aty ambanivohitra elah fa dia misaotra anareo mivady e. Dia ahoana izany no tokony atao amin'ity ry Tafa? Mila hevitra avy any aminao izay. Ah ka raha mila hevitra avy aty amiko nareo ngamera angamba ny aleo manantona anay sy Dety rahampitso maraina fa ny andro efa alina be ty ko. Eny tokoa, eny tokoa. Zay zay ngamera. Eny ary e. Zay angamba Zay fa dia afaka mamono daholo tsika e, fa mifampitsaka ry zareo a, fa dia mazava zay a. Misaotra lesy ry Tafa. Rava zany aloha tsika fa dia rahampitso maraina fotoana e. Ao amin'ny Tafa e. Mahazo mody amizay tsika e. Dia toy izay sy toy izay ny fomba nampiravina ny disadisa teo amin'ny Tafa sy Tafa. Hay izany ny fampiasan'ny Tafa itony fitaovana tafy sy tafo itony no tena nitondra ny fivoarana tanteraka teo amin'ny fiainany. Hum. Dia nanapa-kevitra koa izany i Tsy Tafa fa hampiasa ilay fitaovana. Nanapa-kevitra toy izany koa ny mpiray tanàna fa hampiasa io fitaovana io. Ny fampiasana ny fitaovan'ny tafo sy tafo mantsy dia ahafahana mahazo herinaratra, ahafahana mahazo hazavana, ahafahana mitandro ny fahasalamana. Ary izany rehetra izany dia maimaimpoana. Zay le hoe misy mazava, misy mazava. Ty kay ny tena mazava, ty ny tena mazava, ty ny tena mazava, ty ny tena mazava, ty ny tena mazava. Tena zay vao tena mazava tsika.